Nihena 70% ny voka-bary eny amin'ny lemaky ny Marovoay tamin'ity taona 2017 ity. Ny fiovaovan'ny toetr'andro sy fahasimban'ireo fotodrafitrasa mitonga rano eny amin'ny tanimbary no nahatonga ny fihenany ity vokatra eny amin'ny lemaky ny Marovoay ity. Araka ny voalazany ireo tantsaha raha nitafa tamin'ny mpanao gazety dia 60 gony isaky ny hektara ny voka-bary miakatra eny amin'ny lemaky ny Marovoay isan-taona. Raha tamin'ny taona 2017 ity kosa dia 10 gony isaky ny hektara no hany mba miakatra ho any vary ankotry. Le voka-bary zany am'izao fotoana zao ohatrany manano sarotra e, satria le mampanano sarotra an'le voka-bary zany am'izao fotoana zao le vary tsisy. Ia, ny antony tsy mamisy an'le vary zany, le rano tsy ampy, le rano nambolena. Le fotodrafitrasa taloha teo tamin'ny première république zay napetraka teo taloha zany efa simba daholo, ohatrany hoe machine pompage, lakan-drano mitarika rano makany an-tanimbary, efa simba daholo le fotodrafitrasa. Tolotra ny fasika ny lakan-drano de any zany hoe ohatrany efa tsisy intsony, le tsy ampy le rano miditra ao an-tanimbary. Aa am'izao zany, raha ohatra ka efa misy ny fandraisana anjara eo anivon'ny fanjakana am'izao, ya tany amin'ny rive droite tany zany efa misy tao-drano karakarainy namboarin'ny filoham-pirenena tany Tanimasaka. Am'izao indray zany izy miditra aty aminay eo amin'ny commune telo Ambolomonty, commune efatra azafady, Ambolomonty, Anosy Malainolona, Tsararano, Marovoay Bandé, hanamboatra an'io lakan-drano sy hanala an'le fasika amin'ity taona 2017 ity zany no hanaovan'ny fanjakana azy. 800 ariary ny vidin'ny vary akotry iray gony eny Marovoay amin'izao fotoana izao, raha amidy 100 ariary kosa ny vary fotsy iray gony. Raha ny voalazan'ireo tantsaha raha nitafa tamin'ny mpanao gazety, raha tiantsika ny hampiakatra ny voka-bary eny amin'ny lemaky ny Marovoay dia ny fanamboarana ny fotodrafitrasa sy fanamboarana ireo fitaovana mitonga rano eny amin'ny tanimbary no tokony amboarina sy ataon'ny fitondram-panjakana laharam-pahamehana. Miankina amin'ny voka-bary eny amin'ny lemaky ny Marovoay ny fiainan'i Madagasikara amin'izao fotoana izao ka tokony atao laharam-pahamehana ny fanamboarana ny voka-bary.